Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 3 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 4 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tombre hatrany Gabest, andrahona misitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana, isan'ny rano avy amin'ny rivodoza. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny ary hatevina ny any amin'ny faran'ny fe-potoana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap Est, hahatratra 55 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora, arahana tafiotra indraindray. Hahery be na hisamboaravoara ny ranomasina, haavon'ny onjy mihoatra ny 4 metatra, isan'ny rano aterak'ilay rivodoza Batsirai. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny ary hihamatevina ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ary arahina tafiotra ny any amin'ny tendrony avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery na hisamboaravoara ny ranomasina, haavon'ny onja, 4 metatra, amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, fa hiakatra kosa aorian'izay noho ny alin-drano aterak'ilay rivodoza Batsirai. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na haherin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny any atsimon'i Toliara, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Ho avy avaratra kosa ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahirin'ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,6 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, andinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona hiserana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra amin'ny ankapobeny, hahatratra 1,5 metatra ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Analalava hatrany Cap-d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra amin'ny ankapobeny, hahatratra 1,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana.